Aleloia, mbola miverina eto indray aho mitondra fijoroana vavolombelona amintsika ho voninahitr'i Jesosy irery ihany. Mbola hivavaka antsika. Andriamanitra tsara indrindra ô, ilay Jesosy Kristy Tompo izay namonjy anay teo amin'ny hazo fijaliana, nanafaka ny ontanay, nanafaka ny fahadisoanay. Misaotra Jesosy Anao lehibe indrindra nanafanao ahy tamin'ny fitafin'izao tontolo izao, tamin'ny rendrarendran'izao tontolo izao. Misaotra Tompo ô, izaho tsy tanteraka, tsy marina aho Jesosy ô, fa Ianao no marina. Ianao no masina, Ianao ilay masina no mankahala, mankahala ny ratsy Ianao, mankahala ny zavatra tsy tsara Ianao, mankahala izay rehetra ota Ianao, ka tianao koa izay Jesosy hanaraka an'izany. Ka dia misaotra indrindra Tompo ô, ao koa ny Fanahinao Masina hikasika ny mpihaino tsirairay avy any an-tokantrano any. Misaotra Tompo ô, Amen. Ny ijoroako vavolombelona eto zany nanafan'i Jesosy ahy tamin'ny fitafiana collant, collant transparent izay hitantsika amin'io sary io. Amen. Herintaona lasa izay na 2 taona lasa tsy tadidiko satria be dia be ny zavatra nataon'ny Tompo tamin'ny fiainako dia misy ny tsy tsaroako intsony an, fa le nofy kosa nanafahan'ny Tompo ahy tsy adinoko fa le daty no tsy tsaroako. Amen. Niasa tamin'izay olona anankiray izay za dia rehefa niasa tamin'izay ramatoa anankiray izay aho an, dia nanome cadeau ahy izy, dia le cadeau nomeny ahy collant, collant no cadeau nomeny ahy. Dia rehefa nomeny an'ireo collant be dia be nomeny ahy, eto izy ampiasanao, izy efa antitra le ramatoa. Dia faly be anahy zany izy hoe entiko satria efa nanomboka hiver ny andro, dia nentiko niditra an-trano, za tamin'izay efa nanolo-tena ho an'i Jesosy. Dia efa tao anatin'ny fanafan'i Jesosy aho tsikelikely tamin'ny fitafiana ihany koa, tamin'ny fitafiana fa maro ny zavatra mbola tsy fantatro zany. Dia ny harivan'iny an, dia nampidiriko tao anatin'ny armoire le collant, ny harivan'iny aho rehefa natory an, nifohazan'i Jesosy aho, za mifoha io tsy za le mifoha fa Fanahy Masina mamoha ahy, dia tena anatin'ny torimaso aho an, fa fohazan'i Jesosy aho, roaho devoly izy ny tongotrao izy, roaho devoly izy ny tongotrao fa mivonto izy, manazava zany Fanahy Masina amiko hoe, manazava amiko zany Fanahy Masina hoe mampivonto ny tongotrao aho io collant anaovanao io, sahalan'izay zany hazavainao anatin'ny nofy, dia sahalan'ny hoe tongotra zany hivonto, hivonto raha mampiasa an'io collant io aho, dia nasain'i Jesosy nandroaka devoly aho amin'ilay tongotra, nandroaka devoly amin'ny tongotra, dia tsy tena tsy tompon'ny tenako aho ilay mandroaka ny devoly, dia avy eo aho taitra tampoka zay zany aho vao nahatsiaro fa za le mandroaka devoly aho tsy mahatsiaro ny tenako, aleloia, dia taitra aho, ah inona koa zay nofiko zay hoa, mahagaga ana, dia tonga dia tonga tao anaty tsaiko hoe collant zay nalainao noraisinao iny cadeau nomen'olona anao iny izy, ario, ario, eo no ho eo aho ry hava-malala naka an'le collant transparent nariako nataoko anaty poubelle, amen, retraretra tsisy navelako tonga dia nalako, indraindray za mieritreritra ahoana zany Jesosy hangatsiaka ny andro fa tena Fanahy Masina tena tsy manaiky, amen. Ahoana moa zany hoe jerentsika anie, vakintsika ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny Genesisy toko faha-9, Genesisy toko faha-9 andininy faha-20 ka hatramin'ny faha-27 amin'ny anaran'i Jesosy. Ary vao tonga mpiasa tany Noa ka nanao tanim-boaloboka, ary nisotro tamin'ny divay izy ka mamo, dia nanary lamba izy ka nitanjaka tao anatin'ny lainy. Ary hitan'i Hama, rain'i Kanana, rain'i Kanana, ny fitanjahan'ny rainy, dia nambarany tamin'ny rahalahiny roalahy teo ivelany. Ary nalain'i Sema sy Jafeta ny lamba ka nentiny izy mirahalahy teo an-tsorony. Dia nanao dia mianoatra izy ka nandrakotra ny fitanjahan'ny rainy. Ary ny tavany tsy nanatrika ka dia tsy hitany ny fitanjahan'ny rainy. Dia nahatsiaro Noa. rehefa afaka ny hamamoany, ka nahafantatra izay efa nataon'ny zanany faralahy taminy, dia hoy izy, Ho voaozona anie Kanana! Ho tena andevon'ny rahalahiny izy. Ary hoy koa izy, Isaorana anie ny Tompo Andriamanitr'i Sema. Ary aoka Kanana ho andevony. Ataon'Andriamanitra malalaka anie Jafeta, ary aoka honina ao an-dain'i Sema izy. Ary aoka Kanana ho andevony. Amen. Jerentsika ireto tenin'Andriamanitra io an, dia tantaran'i Noa, ny fitanjahan'i Noa. Raha mamaky tsika mandimy faha 18 io an, ary ny zanakalahin'i Noa izay nivoaka avy tamin'ny sambo fiara dia Sema sy Hama ary Jafeta, ary Hama no rain'i Kanana. Ireo telo lahy ireo no zanak'i Noa ary avy tamin'ireo no nielezan'ny olona tambonin'ny tany rehetra. Avy amin'io telo lahy io no nielezantsika rehetra tety ambonin'ny tany. Aleloia. Ka eto hatramin'izay hoe nielezan'Andriamanitra, ny anelezan'Andriamanitra hoe avy amin'izy ireo no nivoahantsika olombelona. Amen. Avy amin'izy ireo nivoahantsika olombelona. Dia hitantsika nefa ny fitanjahan'i Noa, tsy sahy nijery azy ireto zanany roa lahy, zanany roa lahy dia i Jafeta sy Sema. Fa i Kanana, Kanana kosa, Kanana kosa izay nijery ny fitanjahany voaozona. Voaozona satria nijery ny fitanjahan'ny rainy izy. Dia hoy izy tenin'i Noa eto, isaorana anie ny Tompo Andriamanitry ny Sema. Isaorana anie izy ny Tompo Andriamanitry ny Jafeta. Amen. Satria ireo nanaraka ny didin'Andriamanitra, tsy nijery ny fitanjahan'i Noa. Fa jereo anie ny fitafintsika ankehitriny an. Hoy isika hoe mangatsiaka. Ny devoly anie fetsy e. Jereo le collant, collant sady transparent. Transparent zany, transparent. Dikan'izay zany tsy mandrakotra an'le vatanao, le vatanao hita ihany. Mitovy amin'ny manao mini jupe ihany ianao. Mitanjaka ihany ianao. Hoe zipo dia avy eo asiana collant, mitanjaka ihany. Amen. Satria ny fitanjahanao hita ihany. Amen. Transparent za jereo fotsiny hoe manao robe de nuit an, transparent manify. Inona ny hita? Hitanao, hita le vatanao. Mitovy ihany amin'izay le collant transparent. Amen. De jereo anie tsika manao an'le izy an, ny olona mijery antsika nefa amin'iny an, ny mason'olo mijery antsika amin'ny fotoana iny an maloto, tonga de maloto, an'iza ary ny faute, anao sady manao an'iny an, no sady an mihatra amin'iny, ianao tsika zay manao an'iny collant iny fahatezeran'Andriamanitra no sady le fanahin'ny olona, le fanahin'le olona nitsiriritra nijery an'iny fitafinao iny, noho n'iny fitafinao iny an, nitsiriritra an'iny le lehilahy ohatra satria vehivavy manao collant, de iny anefa nandoto ny masony hahatonga azy any amin'ny fahaverezana, amen. De itsika efa manao an'iny koa efa voaozona koa, efa mihatra amintsika koa ny fahatezeran'ny Tompo amin'izay fotoana izay. Aleloia. Jereo ny nataon'i Jafeta sy Sema, nanao dia mianoatra izy ireo, nanao dia tsy nijery direct ny rainy zany izay mitanjaka satria tsy azo atao, tsy azo atao mihitsy mijery ny fitanjahan'ny hafa, fa amin'izao be dia be ny mitanjaka ary vao mivoaka ianao an dia mandoto ny masonao le izy, haleloia, tsy ny tsara fa mampahalala ny zava-misy, be dia be ny fanahin'ny séduction amin'izao, haleloia. Tsika moa zany tsy tsika tsy maintsy hivoaka andeha hiasa andeha hanao ny zay rehetra ataontsika fa dia mandrakotra ny masontsika amin'ny ran'i Jesosy. Fa itsika nefa tempolin'ny Fanahy Masina tsy tokony hanao an'io, tsy tokony hanao fitafin'io. Hoy izy ianao mangatsiaka. Be dia be ny hevitra omen'ny Fanahy Masina antsika, manome hevitra antsika ny Fanahy Masina, manome tolo-tsaina antsika ny Fanahy Masina rehefa vonona antsika hiala. Amen. Rehefa niala amin'io collant io za de nanao zipo aho, nanao zipo aho, manao mafana aho, manao double zipo aho, amen. Fa tsy maninona, arovan'ny Fanahy Masina aho, Fanahy Masina manafana antsika, Fanahy Masina sady afo, Fanahy Masina. Andriamanitra mahay zava-mahagaga. Amen. Tao anatin'ny afo Sedraka sy Mesaka Abednego tsy may. Hey. Haleloia. Moa misy zava-mahagaga tsy hain'Andriamanitra atao? Sady afo izy. Afo mandevona izy a. Afo mafana izy a. Be dia be. Be dia be ny fiasan'ny Fanahy Masina miaro antsika. Miaro antsika. Amen. Aleloia. Rehefa antsika manaraka ny diany, manao ny sitrapon'i Jesosy, dia arovan'i Jesosy tsika, omeny tolo-tsaina antsika. Amen. Toy izay tsika hanao an'iny fitafy iny, nefa tsika ho voahozona amin'iny zavatra ataontsika iny. Mampalahelo ny Fanahy Masina antsika, tempolin'ny Fanahy Masina antsika. Ary mahatonga antsika any amin'ny fahaverezana, tsy mi-condamne an'iza n'iza fa marina zany, zavatra marina, mahatonga any amin'ny fahaverezana. Misy ny prison, prison hoe ny olona manao fitafy fijejojejoana, fijejojejoana manko io, fijejojejoana, mitanjaka ianao, sady ianao no mitanjaka ny vatanao sady ny hafa koa mitsiriritra anao. Amen. Aleloia. Aoka tsika tsy hanao an'ireny fitafy mitanjaka, mampitanjaka ny vatantsika. Aleloia. Amen. Voaozona anie izy Kanana. Ho andevon'ny rahalahiny izy, lasa andevo izy, voaozona hatramin'ny taranaka. Mihatra rehefa mihatra amintsika ny fahatezeran'Andriamanitra, hatramin'ny taranantsika, taranakitsika mihatra amin'ilay fahatezerana. Aleloia. Amen. Hanafaka antsika anie ny Tompo. Hanafaka antsika. Hanafaka aso anao ny Tompo. Aleloia. Hanafaka antsika Jesosy hiala amin'izay amin'izay fitafiana tsy mendrika izay, hiala amin'izay collant izay hoe mety ho izy ianao hoe mangatsiaka ny andro sy ny sisa fa rehefa entinao amin'i Jesosy, Jesosy manome vahaolana ho antsika. Amen. Tompon'ny vahaolana izy. Aleloia. Dia voninahitra ho an'i Jesosy irery ihany. Ho azy hatramin'ny taona indrindra ho mandrakizay. Ah, izay ka adinoko. Io koa no lazain'ny Fanahy Masina aty, misaotra Fanahy Masina. Le collant le misy fleur fleur reo. Teo aho nijery an'io an. Dia izao no tenin'ny Fanahy Masina, sahalan'ny olona manao tatouage hoy izy. Sahalan'ny manao tatouage ihany. Alléluia. Hitantsika manao collant tsika dia le misy fleur fleur le izy dia hita amin'ilay tongotrinao dia mamatra iny dia hita mihitsy le fleur hoe ah tsara be. Mitovy ny manao tatouage ny vatanao izy ny Fanahy Masina. Mitovy manao tatouage amin'ny corps-tsika vatantsika. Jereo fotsiny anie io sahalan'ny tatouage mihitsy. Tatouage. Io koa ny iray, tatouage. Fenoinao zavatra ohatran'ny hoe fleur fleur ny tongotrao, sorasoratra. Misy ary misy aza amindreo misy sarina inona biby de iny apetakinao amin'ny vatanao. Mitovy manao, mitovy tsy mifanoatra ny olona manao tatouage tompoko. Amen. Jereo, jereo fotsiny. Sahalan'ny mandoko ny vatanao ianao. Alléluia. Amen. Miasa le devoly amin'izao vaninandro farany izao. Kanefa kosa Jesosy miasa koa nefa Jesosy amin'izao vaninandro farany izao mampahalala ny zanany, mampahafantatra antsika mba hitandremantsika, mba hialantsika. Miteny Jesosy mampahalala hitandremantsika. Satria fantany hoe tsy hahavoavonjy antsika, hahavery ny fanahintsika ilay izy. Le devoly miasa satria hitaona fanahy maro any fa Jesosy koa miasa nefa mampiasa olona be dia be koa mba hahatonga saina antsika. Amen. Mba hialantsika amin'le ratsy. Amen. Na ianao fotsiny zay dia hita hoe tatouage le izy. Tatouage amin'ny tongotra. Amen. Amen. Dia voninahitra ho an'i Jesosy irery ihany. Ho azy hatramin'ny taona indrindra ho mandrakizay. Alléluia. Amen. Misaotra Tompo. Misaotra amin'ny.